Za misy raha azavaiko tsara, azavaiko tsara fa le hypocrite le intimidation tsy miasa aminakahy ato, azonareo zegny? Après amizay video nakahy anao koa tsisy problème amizegny tsy anao vizegna, azonareo zegny? Izy koa ndraiky anao misy problème amizegny, ah tsy haiko e mamono tegna anao tsy haiko tsy haiko raha ataonao fa za tsy mety intimider-nareo, azavaiko rango voalohany histoire ty, rango voalohany, azonareo honogno antsika jiaby sahiragna tamin'i Andry Rajoely vao menace arrestation arbitraire jiaby. Antsika jiaby teo tsisy tsisy merina tsisy côtier, samby nitsangana antsika, misy le merina en personne nikeky za maromaro ry Fleury Rakotomalala, ry Anthelme, ry Fanirisoa, ry maro feky, maro feky ry Syntia, niaraka niady antsika, niaraka niady, ino volagnan'izao taminakahy? Ah anao kaza tseniky mivolagna resaka etat federal io fa aditsika azy io agnadoso Andry Rajoely, volaniko attention za olo etat federal volaniko fa za mahavita mikoragna aminareo volaniko za olo ouvert à tous les tsisy problème zegny volaniko tsisy problème, niady e niady teo Ah, nisy contact amizay tamin'ny colonel Mickaël za, direct za nikoragna tamin'ny colonel Mickaël, zay fa programme nandeha tsara, za tsy nivolagna merina tamizegny, zay efa nisy zay efa nisy groupe nay MRFM, tsy haiko azonareo honogno, za niala tagnatin'ny groupe tao justement za nieloko misy olo tagnatin'ny groupe tao nagnavakavaka resaka le borizany le merina, za niala za niala nataoko video tamizegny, tsao bôka dignan'ny sasany eto dignan'ny sasany eto, za niala lôso Andry Rajoely Nipody tamin'ny combat-nakahy za, nipody tamin'ny combat-nakahy za, resaka etat federal, resaka etat federal, de hoe za nagnano publication-nakahy, direct le merina sasany niaraka taminakahy en personne, Ireo fa namadika. Ireo fa mivolagna ah tsy mila magnano etat federaly, etat federaly idiran'ny adim-poko, tsy mety, mila atao décentralisation effectif, za tsy nagneky, za nivolagna tamina- tamindreo non combat nakahy etat federaly, de toute façon décentralisation effectif zay volaniko fa agnatin'ny constitution fa tsy appliquer-nareo donc milaza miady resaka etat federal lava amizay ny fankaratsiagna boka azonao ah anao vazaha anao iraka ny la France iraka ny Quai d'Orsay anao niran'ny la France anao ampiady vahoaka malagasy anao tribalisme aza lavolagno. Zio ty izy koa fa mikoragna zegny etat federal zegny ninareo zegny fa tribalisme zegny bon za tsy mijery intimidation ndreo tsy jereko ni continueko combat naka jusqu'à zio ty jusqu'à zio ty eo amizay eo amizay zio za mahita fa le merina en question ireo tegna virulent Ireo tegna magnasasa ary za tsy ary nagnasa rô, attention volaniko tsy merina jiaby, aoka raha mazava fôtony mila miditry agnatin'ny cerveau nareo possible tsy azonareo teninakahy en tant que za olo bôka avaratra possible tsy tsy azonareo fa za ndraiky mahazo teninareo tsisy problème zay ary za tsy za tsy change teninakahy tenin'ny gasy teo fa navy raciste anao vazaha Anao comorien, anao aty, tsy jereko igny, za combat karaha igny tiako, za olo za olo militaire combat karaha igny mety aminakahy igny, mety aminakahy igny, za tsy navozo rô, ni continuer combat, ny eo devient de plus en plus virulent, eo amizay nidriky Marc Ravalomanana, za mivolagna ah président fa taloha teo Système nazy tsy miady amintsika volaniko, azafady e, za fa tsy te hiaraka am président karaha igny. Tsy za tsy tia Ravalomanana, système Ravalomanana tsy tia za. Ah anao tsy tia merina, zegny ataonao tsy mankatia Marc Ravalomanana. Valiako aminareo, azô mba nandrongona Marc Ravalomanana miaraka amin'ny l'aide de la France. Côtier fa merina, azovy ny traité Marc Ravalomanana assassin. Côtier fa merina a! Zegny baka volaniko a! Zegny anareo mikapokapoka histoire tsy hainareo misy ny sasany voavy magnasary miteny zegny mivolagna raha karaha zegny après za tsy mijery volaniko c'est pas zegny volaniko anareo mivolagna avoa efan'ny colonel Mickaël e avoa tsy haiko ino non karaha manaka tsisy olo magnefa izy à Madagascar eto fo karaha manaka. A! Tsisy olo mahavoa magnefa za eto. Zay ne volaniko, volagna anareo io tsisy araiky dirieko. Tanareo, za mivolagna aminareo, saonanakahy aboakako. A! Za tsy mahavozo anareo. Ma anareo magnano intimidation anakahy, aminakahy. Anareo nampianatra za mot tribalisme raciste. Zio izy avadiko aminareo zegny, Marary aminareo izy, marary aminareo, anareo tsisy argument, tokony defendenareo argument nareo resaka etat centralisé io, resaka bilan nataony Marc Ravalomanana, tsy za nandrongona Marc Ravalomanana, ny an'ity izy koa côtier zegny mivolagna Marc Ravalomanana izy tribalisme, anareo nandrongona Marc Ravalomanana ndraiky anareo olo tsara fagnahy. Andareo amizay masaky mivolagna eto atsika ty samy malagasy nareo masaky mivolagna samy malagasy ah ah donc volagna anareo volaniko tsisy araiky direko anareo anareo mi contre colonel Mickael io za fa nivolagna taminareo colonel Mickael tsy mavita izy zaraiky ino raha nivolagny tanta tantalahy Resaka ordonnance Ramanantsoa. Vilany, io tsy vitako zaza raiky. Io asan'ny député. Tsy zay volagna anakahy isan'andro aminareo. Ny ana nareo mi-diaboliser colonel Mickaël. Colonel Mickaël nagnamia nareo liberté d'expression. Nagnano manifestation mpianatra cura. Est-ce que misy olona tagny? Ah? Est-ce que nisy violence gendarmerie, nisy violence policière tagny? Tsisy. Ah? Anareo mi-diaboliser colonel Mickaël. Ah, maramilan'ny colonel Mickaël nandeha hanjavanjava olo resaka zay zegny. My colonel Mickaël mba mahay maramila jiaby fa andeha hagnano toe toetry ratsy reo. Ndray izy fo sasany tia mono izy donc maramila koa tia hanjavanjava la banque Iraka colonel Mickaël zay fa toetsaignin'ny maramila io a! Maro anareo mi diaboliser volaniko fa ny ahy ny volaniko argument nareo volaniko zegny tsisy saraiky mety ah ataova décentralisation effectif io tegna tsara zay efa niditra agnatin'ny décentralisation effectif Tsy n'appliquer nareo volaniko. Zay ka zakadalenareo. Ny an'ity vahoaka, zavanareo raha ataonareo afak'andro Christian. C'est le seul mahavita mivolagna Etat fédéral. Ino mba idirana adim-poko amin'ny resaka Etat fédéral? Anareo foko nivolagna zegny e. Imaginez zao anareo misy villa, misy villa zanakanareo Tiota. Zanakanareo Tiota a, samby indépendant reo, samby indépendant a, avy amizay olo andeha hidriky agnatin'ny tragnon'ny zanakanareo, tsy mangataka autorisation aminao izy mandeha mihina hanigninazy, mihina za- hanigny zanakanao a. Non seulement izy mihina, zanakanao tsy mila mitaregny, tsy mahazo mitaregny izy, izy koa izy mitaregny dikan'izegny tia hampiditra adim-poko agnatin'ny la famille izy, ah! Mety aminareo zegny? Mety aminareo zegny? Donc non, anao mamboly vary, ah! Anareo mi-commande, prix karakory ataoko izy ty, hainareo antsendriky mba depense naka, za namboly zo, hainareo antsendriky lera laniako tamzo. Ke anareo i commande resaka la vanille, resaka raha jiaby anareo i commande. Ke zay zegny angigny. Lera mitsangana zay, ha anao olo hirika la France, la France koa magnirika za, allo adosoa colonel Mickael za miady am la France. Za tsy Andry Rajoely. Za tsy Andry Rajoely andeha hamitamitika. Za tsy olo vangiagna vôla andeha hamitamitika. A! Donc raha jiaby volagninareo aminakahy zay, tandrignesako. Za mamaly anareo ao. Et comme par hasard, anareo tsy te volagna le resaka merina, soit borizano, c'est côtier, mais raha zegny mi-existe. Majorité, exemple, za magnano sary miaraka légionnaire, miaraka légionnaire, za tsy légionnaire volaniko, zegny ampidirana agnatin'ny lohanareo, za tsy, za français de naissance, za tsy nangataka nationalité, za fa nahazo, letsy za teraka, ah, mangala sary za miaraka amy légionnaire, ah, izy koa borizano teo, andeha hititinareo borizano aby io, fôtony be galon. Zegny, medaille zegny fa tsy galon, tsao tsy hainareo koa, ampianariko anareo boka a! Ino idirany zegny? Hainareo firy namako legionnaire merina que ce soit Antananarivo que ce soit eto en France, hainareo firy? Raha koa tsy hainareo, soit nareo magnontany, soit vous la fermez, simple zegny, hitako publici- publication nareo ao. Za ty tsary nagnasa meme pour zegny tsy ataoko agnatin'ny publication naka. Nareo mivolagna fa za mi denigrer Ravalomanana, anareo tompony mi denigrer Ravalomanana. Patrick nivolagna exemple azovy ty hamono colonel Mickael par exemple, colonel Patrick, côtier colonel Patrick. Izy amizay agnisan'ny vola ah colonel Mickael tsy tia merina tsy tia merina, hitanareo zay le problème nareo, anareo agnatin'ny lohanareo zegny tsy mankatia le côtier io ataonareo fa le côtier tsy mankatia merina, fa hita maso anareo mila porofo ino tsy itiavanareo zay, fanagnananay jiaby apetraka anareo ao Antananarivo. Zay miporofo araiky. Zay koa miady zegny, aleo zarizaraigna. Ninareo tsy marigny zegny, mila anareo fô mihina. Ah, ninareo fô miragna. Donc je suis désolé volaniko zegny, eh tsisy olo magnano intimidation zaho zegny. Hitanareo soranakahy bôkako. Anareo koa misitrika agnatin'ny publication nareo e! Nareo mihitsy misitrika agnatin'ny, na toa nareo misitrika zegny, misy raha tsy mazava ataonareo. Donc zegny histoire volaniko, rango voalohany anareo nampianatra za ny an'ity, za ampodiko aminareo le mot utiliser-nareo, Le tribalisme haineux, le racisme, anareo racisme, fotony exemple za magnaboaka sarin'i général Piculas, zay tsy mila vazaha volagninareo, azonareo zegny, i tsy côtier volagna zegny, nagnino anareo tsy mitsangana mahita raha karaha zegny, exemple za mi-partage Video ny Barabasy magnasa par exemple tsy mety igny fôtony ça veut dire za d'accord amy Barabasy azonareo zay mais par contre apetsambava i Tahina i ry azovy tsy haiko azovy magnano partage ireo anareo magnano partage video ndreo ninareo zegny tsara ninay zegny ratsy eh gasy Zay ny volaniko, tsy niala ao Madagascar mety ribiribianareo. Gasy amaizanareo vola manginy mety ribiribianareo. Tsy olo jiaby andeha ribiribianareo. Gasy zao fa nagnabiagna maso. Alifasa fo atakinareo aminakahy. Za tsy mavozo volaniko zegny fa ela zegny za tsy navozo Andry Rajoelina, za tsy navozo Général Labomba, za tsy navozo djihadiste, za tsy navozo terrorisme, ke za nde avozo anareo? Ke za ndeha vozanareo. Argument nareo magnasa. Argument nareo mi-traiter olo tribalisme raciste or que nareo le tribalisme le raciste. Zay ne volagno, ampodiko ndraiky. Tsy merina jiaby volaniko fôtony misy merina havako, camaradeko, za mahavita mihina miaraka aminazy. Misy ny sasany Haiko za tsy mahavita migiaka ankilanazy. Azonareo zegny? Ao karaha mazava volaniko zegny, za ty tsary nagnasasa merina. PDS Antananarivo camaradeko. A! Or que izy miaraka amin'ny Ravalomanana. A! Il faut faire la part des choses volaniko zegny, k'aza magnano victimisation eto anareo. K'aza magnano victimisation eto anareo. Tsisy côtier nandeha nanjongona fitondragna. À part ny Andry Rajoelina io atsika jiaby niaraka. La plupart du temps anareo boaka Antananarivo ifen'ny la France manjongona Ravalomanana. Anareo nanjongona Zafalibera. Ravalomanana nanjongona Ratsiraka. Ke anareo mivolagna fa zay mitady adim-poko hiady amindreo ma zay. Miady ba amindreo ma zay. Ah. Za fa niady tamin'olo volaniko zay fa maro. Ah, ataonareo fa ah mitovy général bomba galon naka iny tsy galon médaille azonareo ary igny tsy nataony général raha nataoko tsy nataony général bomba zegny général bomba tsy nandeha Afghanistan général bomba tsy nandeha Mali général bomba tsy nandeha Liban général bomba tsy nandeha Côte d'Ivoire général bomba tsy nandeha Centrafrique et j'en passe et des meilleurs Azonareo zegny? Za tsy hagnano poerapoerana ka, je suis fier, je suis fier ah, mangalà anao fônao zôvy la France fa Madagascar, ke fônao, fôn'ny babanao va fôn'ny mamanao? Zegny question poseko aminao, anao mivolagna zegny aminakahy ah? Madagascar Nahitako masoandro. Azonareo zegny? La France namelogno zaho. Ke anareo zao mivolagna, allô, aleva, la France fa Madagascar. Fierté-nakah igny, managna double nationalité. Ary maro anareo magnasary tsy mankatia la France, magnasary magnasasa la France eto en France, dia ahazo avantage nay, mais dommage a! La chance io volaniko zegny il faut le provoquer, za tsisy vôla volaniko zegny andeha hiditra miaramila gasy, za tsisy diplôme andeha hagnano officier. Par contre la France mivolagna zay tsy mijery nde joba anao ndre zova agnarana anao avy aty anao anao ifenay koa namezana experience za nahita experience ah volaniko nagnino volaniko la France mahavita ke tanànatsika Madagascar ao tsy mahavita ah aleontsika hiady koa e volaniko. Ataontsika karaha la France koa Madagascar, miady antegna, miady antegna, io ady io tsy nianianiany, azonareo? 22 ans za nagnano maramila, donc haiko pendant 22 ans possible etat federal io tsy azo fa tot ou tard izy tsy maintsy azo, fôtony taloha fa nisy niady zegny, tsy zay ni inventé etat federal, anareo mivolagna fa zay mpiditra ady-poko io, tsy zay fa maro olo ni attaque etat federal io nivonivonianareo. Nivonivoniana azovy raciste amizay volaniko azovy haineux contre côtier azovy raciste amitsika haiko anareo tsy mahavoavalivaly araiky araiky anareo mi publication ao amy commentaire ao anareo misitrika anareo jiaby izy koa lehilahy nareo izy koa viavy anareo aboa soranareo k'aza misitrika agnatin'ny compte avoa efa Mi-diaboliser combat-nay. Combat-nay tsy maintsy Etat federal io. Anareo no mamidika. Atsika niaraka atsika jiaby teo volaniko nandrongona Andry Rajoely. Ny an'ity anareo nahazo rongona Andry Rajoely. Agnatin'ny lohanareo zegny mila atao olo boaka Antananarivo tao hitondra Madagasikara io. A! Or tsy anareo amizay nitondra, zegny amizay anareo mi-diaboliser olo jiaby. Ah ka zasiagna resaka merina andeha côté anareo magnano zegny, anareo magnano zegny. Fôtony etat federal zegny tsisy idirany ady merina ndraiky côtier. Anareo voalohany mivolagna Madagascar tsy mila zarizaraigna, Malagasy Madagascar araiky, azao mivolagna aminareo fa zarizaraigna Madagascar. Etat federal andeha hizarazara Madagascar? Etat federal un drapeau, une constitution, a après amizay agnatin'ny etat le federé sa misy lalàgna anazy koa, sa misy budget nazy, ary merci mon colonel, nivolagna colonel io tsy vitako zaza raiky volagniny, anareo volagniny Anareo zio volagniny. Papa, est-ce que t'as besoin de la voiture ou pas? Ou sinon on prend un bus parce qu'on va juste à Saint-Denis, si t'as besoin. Après j'aurai besoin, j'aurai besoin. Ok, bon. Zegny izy, non, Madagas- io tsisy adim-poko volaniko aminareo, agnatin'ny lohanareo zegny, ataonareo ampivozoanareo olo jiaby, vahoaka jiaby, za nahita adim-poka tamin'ny ta Rwanda, an! Etat federal tsy tianareo io ampanjary Madagascar ary malagasy jiaby atao ampitovizina Madagascar jiaby, malagasy jiaby atao ampitovizina. Fa zay tsy andeha i Patrick mivolagna, zay tsy andeha hipody aminy Andry Rajoelina, zay tsy andeha hipody amy Marc Ravalomanana, za le tsy mijery amaresy koa Marc Ravalomanana président etat federal mipetraka, ino jereko amizay, zay tsy sakinareo boka mivolagna zay, anareo mi diaboliser etat federal fa anareo tsy mi defendre, ino raha na vita tsika taminy etat central, anareo tsy mi defendre zegny. Anareo tsy mi defendre bilan ny etat central a! Anareo mila mitamitoka ary tsy maintsy volaniko le merina andeha côtier io ndre tianareo ndre tsy tianareo izy koa nivadika aminareo asa le merina io atao azo basy tsy tianareo anareo atao borizany tsy tianareo atao merina azo fo basy anareo zay le sakalava antakaragna antandroy. A! Io tsisy idiran'ny ady zegny, fa agnatin'ny lohanareo mamitamitaka le vahoaka, ataonareo fa ampi- ampiady ty, ity vazaha ty niran'ny la France, quai d'Orsay, za tsy mamitaka volaniko, merina mamitaka tanindrazagna, tsisy côtier niran'ny la France andeha androngona un président. Anareo mila porofo, zavanareo toutes les histoires. Ah! Io volaniko, vous êtes encore comme ça volaniko, za tsy mivolagna fa za agnabonabo, za misy saigny, ah! Za tsy mivolagna anareo bado, karaha ataonareo mivolagna fa le côtier le bado. Côtier tsisy raha vitany, magnetsiketsiky vody, a magnasasa, azovy ny magnasa azy io, azovy magnasa colonel Mickaël zio, fa izy koa ndraiky ninareo atao karaha igny, zay ataonareo fa racisme tsy mankatia, or que agnaty ato ah atsika ty samy malagasy samy malagasy. Za fa video araiky igny nivolagna côtier volaigny tsy malagasy fa africain, est ce que nisy merina nitsangana nivolagna ah tsy mety volagnanao zegny e, non nambela izy, nambela izy mivolagna, est ce que nisy merina nitsangana Agnapetraka etat federal, miady resaka etat federal, or que agnisana anareo victime resaka etat central io. Tsisy. Ah! Par contre, izy koa androngona le fitondrana que ce soit Ravalomanana que ce soit ah! on a besoin de côtier, lera côtier mivolagna fa ampitsanareo etat federal atsika jiaby io miaraka mihina, zegny tsy mety aminareo anareo tsy mitsangana, fôtony fitiavanareo tegna, misy ao fa matoela, misy ao mbola mbola jeune, misy ao magnano mahay plus qu'antegna. Magnano mahay plus qu'antegna. Ah. Tsy haiko marigny, tsy haiko vandy fa ny za boka tsy mahay magnano hypocrite karaha ataondreo. Za tsy mahay magnano hypocrite karaha ataondreo. Fa ty reo voalohany teo nivolagna taminakahy, firy reo que soit boaka Italie, boaka Canada, an, misy sa- zanaka sasany nafodiny Andry Rajoely. Azovy nagnaboaka anareo izy io, niany anareo magnasaky mivolagna. Iry Marcelin e, iry tsy haiko azovy e, nigadragadrainy Andry Rajoely. Niany reo niboaka Grâce à colonel Mickaël niany reo vavandreo ataondreo be. Colonel Mickaël tsy nagnafody anareo, azovy nagnafody, natoa nisamboriny colonel Mickaël ça veut dire sa sa vie était en danger, azovy ambadiky le hamono le colonel Mickaël, Côtier ambadiky izy io. Inona anao tsy mitrano tsy mivolagna? Colonel Patrick nareo nivolagna fa ah colonel Mickaël tsy tia merina tsy tia merina tsy tia merina. Azovy inona amizay raha ataon'i colonel Mickaël Patrick? Tsy tia anjongona colonel Mickaël? Azovy amizay ambadika ao. Azovy mivory, i Ratsirahona, i Riajo, i Marc Ravalomanana, i Hery. Fivoriagnanareo jiaby anie. Zay ne volagno, soit atsika fagnajategna atsika samby mipetraka, meme ne serait ce que decoupage, ah Tananarivo tsisy ranomasigny, mety amezantsika ranomasigny rô, ah meme le ne serait ce que decoupage volagniko zay, eto atsika mahavita mikoragna, c'est un debat. Fa tant que anareo mi-attaque zaho, mivolagna fa za tribalisme, ampodiko aminareo le volagna, ampodiko aminareo le volagna, ary tsisy anja anareo handavo za, zanahary za raiky fo mandavo za, intimidation nareo tsisy anja. Anareo mahavita intimider za. Magnasaha za nareo, anareo valiako tribalisme, racisme, haineux contre côtier, zegny fô. Za tsy mama, za tsy mamalasa anareo, za tsy mahay magnasaha volaniko. Ao sasany mamorogno aby, magnano diffamation, anao mi-denigrer Ravalomanana, anao magnasahasaha côtier. Rangombiagna za nagnasaha côtier, k'aza mavandy, zegny encore porofo araiky. Dikan'izay, zio izy koa fa mivonona merina, ça veut dire c'est asa zegny. Ah! Za tsisy haine, za tsisy haine contre olo zay volaniko, za tsisy haine, za tsisy haine raciale contre olo zegny, za contre le système mamono vahoaka malagasy, contre système mamono vahoaka malagasy. Anareo mi defendre interet nareo resaka etat central, za mi defendre interet ny malagasy resaka etat federal. Azovy raciste amitsika, azovy tribalisme amitsika, za mi defendre toute une ethnie, anareo mi defendre un seul ethnie. Anareo ao fo. Tu vois? Misy mon père zay, oh mon père ah! Niteny mon père io, volany eto Antananarivo ville fo avoa raha karaha zay volany fa tsy amy faritra jiaby. Ah volaniko, mialà hely trente kilomètre fo anao Antananarivo, akory kay? Ah, ya marigny avoa marigny jiaby. Donc interet zay volaniko, interet personnel nareo, anareo nahazo vola, anareo tsy haiko tu vois mais k'aza diabolisena adin'olo, k'aza diabolisena, azovy nagnapetraka ordonnance Ramanantsoa, merina zegny. Niany izy lahin'i colonel Mickaël, iotrika mizaha azovy député agneky azovy député tsy agneky. Colonel Mickaël fa nivolagna, io tsy vitako zaza raiky volahiny. Maintenant atsika mizaha azovy aminareo député asaky agnadoso ordonnance Ramanantsoa io. Zao tsika mizaha boka. Ary anareo k'aza mivolagna fa ah anareo côtier nivote Andry Rajoely. Eo tsisy olo nifidy Andry Rajoely zegny alabato io. Tsisy olo nifidy Andry Rajoely. Raha zay fa hain'olo, rango fa ela. Izy koa fifidianagna fo ao Madagascar mbola tsisy raha mazava ao, tsisy raha madio. Ah. Neny volagno, izy koa fa président zegny misy entreprise, jamais de la vie izy hiady interet ny peuple, tsy maintsy hiady interet ny entreprise nazy izy. Anareo tia Ravalomanana io, pas de problème, za misy solution, apitraho etat federal, ataovy gouverneur nareo ao Antananarivo ao Ravalomanana, simple. Tsisy adim-poko a! Tsisy adim-poko. Apitsaha état état fédéral même Ravalomanana président za tsy mijery volaniko hitanareo zay le volaniko que ce soit colonel Mickaël que ce soit Ravalomanana que ce soit président il changera pas ma vie il changera pas ma vie azonareo zegny. Donc tsisy olo magniry kazaha que ce soit la France za je m'en fous za mi respecte la France parce que la France il paye mon salaire ma retraite a za za reconnaissant atsika gasy boka ingrat aucune reconnaissance niany grace à colonel Mickaël mahavita mivola nareo au lieu que miposy colonel Mickaël zavanareo exemple Ambilobe Ambilobe volaniko zegny, maty groupe, izy koa tamin'ny Andry Rajoely zegny, io tsy vita en deux deux karaha io, direct fa debloquer-ny colonel Mickaël groupe, ah debloquer-ny groupe, ah problème mpianatra cure resaka bourse, nampangainy, ah bien sûr colonel Mickaël pour la décentralisation bien sûr colonel Mickaël pour l'état fédéral io fo tsy vita nisy zaraiky fa nazavainy resaka ordonnance Ramanantsoa eko diaboliser-nareo izy zay ny volagno za mba olo verijery cancer fa teo sida fa teo coronavirus fa teo mbola teo koa reo igny hipody mbola teo koa reo hipody andeha hitondra Madagasikara tsy olo verijery ah Ravalomanana nagnano ah croissance sept pour cent oui nagnano izy pour interet n'entreprise nazy lalana namboariny jiaby hainy fa usine nazy tsy maintsy hiboaka eo. Donc io tsisy namako namako havako merina tsy nareo video naka ty tsy nareo fa le le raciste que ce soit même côtier même azova anao bara Antandroy on s'en fout izy koa fa contre za Tsisy argument magnasahasaha za. Za tsy hanginy volaniko. Za tsy hanginy. Anareo fo empaka. Za tsy empaka. Za mahavita magnano mille publication tsy jereko zegny. Tsy jereko zegny. Zegny za fa zatra à l'armée marteau thérapie. Azonareo zegny? Ampidirina agnatin'ny loha, ampidirina isan'andro s'il faut, répéter, répéter, le drill, karaha anao mandeha magnano séance de tir, il faut driller, il faut driller, karaha io miditra agnatin'ny loha. Zay ne volaniko, za ne pour dictature militaire ataon'i colonel Mickaël io. Fôtony manque discipline ao à Madagascar. Manque discipline a! Olo jiaby manque éducation manque a! Un bon dictateur io à Madagascar io, olo jiaby mandeha mahitsy fô. Io ny mandeha mahitsy jiaby. Io ny antsika jiaby io miady. Attention, io tsy ady merina ndraiky côtier zay volaniko, mais elite, le club 48, agnatin'ny elite ao misy borizany, misy misy sakalava, misy français, misy indien, misy olo jiaby ao agnaty, ireo mi-commande président io. Sao tsy hainareo merina io baka. Anareo amizay amiagna 25 mille ariary, soit 5 mille ariary. Mandeha magnasasaha zay, eh tsy mijery, asa zay miditra ato mitsofotra ato, tsy jereko volagno, izy koa asa nafaty za fa naty, a izy koa intimidation nafaty za fa naty, a eh tsisy zay volagno, izy koa za fo Anareo valiako vo miteny anareo miteny za aleko zahako profil nareo agnarana nareo ha tsara anie agnarana nareo he nefa direct anareo merina fa haiko za ty tsary nivolagna adipoko rango voalohany anareo nampiditra adipoko zay Fôtony zay mita mi mila etat federal agnatin'ny lohanareo fa zay mipiditra ny boko. Voilà, zay ma afatra anakahy ty boka mi- mi- mivolagna amin'olo fa le etat federal ampiditra ny boko io, azavaiko tsara aminazy, tsy niany za niady, tsy niany za niady. Anareo merina agnisan'ny keky za volaniko zay anareo merina tsy merina za raiky misy Antandroy misy maro fo e i ry Fanirisoa i Rantelme volaniko zay i Fleury Rakotomalala i ry maro fo e maro olo nikeky zay a fampikeky tsara ry Cynthia i ry fa fampikeky tsara zay. Ah! Ajanona antsendriky etat federal io fa lera Andry Rajoely rongona eo tsika miady koa etat federal, za olo comprehensif volaniko zay, za nagnaraka volagna ah! Jusqu'à za niady tsy niady Volaniko tamin'ny namako aby io eh eh tsisy ady resaka merina zay volaniko amin'ny etat federal ty, attention za niala groupe MRFM, izy koa nareo mpagnaraka za marigny zavanareo tsara le video, miaraka rahalahiko fa namperapersy tamizegny, ah za niala tamy groupe io, za volaniko tsy mila olo magnavakavaka. Ny any ty za ataonareo magnavakavaka? Fôtony za mi continuer amin'ny etat federal fa nazonareo raha tadiavinareo, za andeha intimider nareo? Non, vous etes trompé de cible, diso cible nareo volaniko zay, za va olo hafa. Za va olo hafa, diso cible nareo. Tsy gasy jiaby mety ataonareo karaha io, tsy côtier jiaby mety ataonareo karaha io. Ary anareo valiako. J'espère anareo jiaby io mizaha le vidéo eto. Zay mi contre ao. J'espère anareo merina koa fa misy magnano. Mi defendre za agnatin'ny commentaire. Comme par hasard amle olo aby io An! Débat nay mandeha tsara, mandeha tsara débat nay, amle sasany le victimisation ataondreo io tsy mandeha tsara le débat, an! Secret ça arrive, secret ça arrive, raha jiaby zay, zay ne volaniko aminareo, colonel Mickael ne magnano. Colonel Mickael magnano volaniko aminareo zay tu vois resaka delestage zavanareo resaka meme karama fanjakana resaka magnano io colonel Mickael fa atsika ingrat on n'est pas reconnaissant volaniko zay on n'est pas reconnaissant ambarinareo fa vitan'i colonel Mickael en espace de 6 mois raha jiaby nirobatiny ndreo pendant 25 ans petit à petit izy magnano. Petit à petit izy magnano. Ok! Tsy amin'ny atiavantsika izy. Personne n'est parfait. Personne n'est parfait. Ary izy magnaraka volagna. Isaka mandeha izy a problème lavania nareo, ok on va régler problème lavania. Ah misy problème secret, on va essayer de régler problème secret. Mandeha amy la Russie izy, ah zay tsy mila la Russie, mandeha amy la France izy, zay tsy mila la France, mandeha amy, on sait plus ce que vous voulez. Fa tsy hainareo raha tadiavinareo andeha ankaratsy izy, fotony fa tsisy argument. Ah! Fa magnano, fa magnano rô, chaque chose à son temps, anareo teo vao ah Andry Rajoely tsy agnina, tsy maintsy hiagnina Andry Rajoely, tsy maintsy hiagnina NC Christian, ireo jiaby raha zay fa nivolagn'i colonel Mickaël, je vais les traquer. Je vais les traquer volagniny, ino ma ratsy zay? Bon, zegny izy e, bonne fête de travail anareo, merci anareo mitandregny fa le combat continue, on va continuer le combat, on va continuer le combat, il faut que ça rentre dans leur tete, marteau-thérapie volaniko zegny, marteau-thérapie ampidirina ao, nde contre reo nde pour reo on s'en fout, an, mila vahoaka malagasy mitambatra, an, tsisy merina masaky mivolagna discours karaha zegny. An! Surtout le contre zaho ao. Niany! Zavanareo volako zay, anareo mikapokapoka, ino volagny colonel Mickael, anareo député, aleo ravanareo ordonnance Ramanantsoa, eko misy tranieko ao, eko misy olo député andeha angala vola ao, andeha hi-detourner raha io. Fôtony ireo ao en place ao le club 48 io, ireo misy vôla, ah k'aza voategna igny, ty vôlanao, ty vôlanao, ary bôka aia azao mi mi-contrôle, tsy tianareo volagniny bôka Antananarivo, mais le azao mi-contrôle, c'est la capitale, la capitale qui contrôle tout. Bientôt hanambady mila mangala autorisation am la capitale ah! Io etat federal zay volaniko io tsy zarizaraina zay ny tanindrazana fô zegny fôtony drapeau tsika raiky fô l'hymne national raiky fô fa anareo volaniko zay ampoavozoagna. Allo, mila mavozo vahoaka, manipuler-na vahoaka. Tsisy mivolagna fa ah ah anao andeha Diego ah mila passeport ô, ah mila visa, non tsisy zegny, tsisy zegny, ary tsy possible, nagnino aminay ao exemple Diego, zay me tsy miady miaraka merina, mifankatia. Ke nagnino niany ke apesaka etat federal ke andeha adipoko hiady amindreo mba zay hiady amindreo ah dianay eto hiady amy système système tsy manjary io rafitra ivoà rafitra ivoà Tsy anao avy andeha hiditra agnatin'ny tragnonakahy andeha hihina raha nalokiko, za tsy masaky mivolagna, za zio andeha agnatin'ny tragnonao an, andeha higiaka ranonao, za tsy mangataka permission aminao an, anao mivolagna aminakahy stop, za andeha hi-traiter anao tribalisme. D'accord zegny je sais pas moi, je sais pas dans quel monde tsy haiko, dans quel monde on vit quoi. An! Izy koa zay menacer-nareo resaka adipoko on n'a pas peur hein, fa tsy ze tsy agny lalagna. Tsy agny lalagna. Antsika ty samy malagasy volaniko zay. Samy malagasy. Ah fa k'aza fa fa mpamitika eto, k'aza mifampamitika eto atsika ah. Madagasikara io tsy tsy ninareo zaraiky. Poste clé jiaby mila tananareo. Poste clé ao à Madagascar, topo, assurance, la banque, mila anareo mitana izy. Azovy olo d'accord amizay zalah? Na ino tsy olo aminay ao exemple olo mahay tanànanay zegny directeur ny topo par exemple olo mahay exemple Diego ao olo baka Diego magnano direct en aia misy tany anareo avy agny anareo mivona ah ty amezare ihany ty tana tany ty amezare ihany io mba lovan'ny babanareo. Donc zay zay ratsy fagnahy zegny zay non io tsy tsy io tsisy ratsy fagnahy io tsisy adim-poko zay volagno ao karaha mazava a ampianarigna anareo isan'andra oh Etat federal zay volagnina aminareo isan'andra atao exemple par rapport am sport, atao exemple par rapport am tokatrano, atao exemple partout apetraka aminareo et je sais pas vous avez envoyé où votre cerveau j'en sais rien moi, anareo amizay mivolagna fa zay le bado anareo manampahaizagna, non anareo fetsy fa tsy zay bado. Anareo fetsy tsy zay bado. Ny an'ity misy olo ma ma matakina le afitrianareo tsy tianareo. A! Zay le volaniko, ampodiko eto, volana anakahy ty tsy ny merina jiaby, zay senti visé. Anareo surtout anareo pro Ravalomanana io, nareo jiaby pro Ravalomanana aby io. Hetsika fa Ravalomanana tsy mankatia etat federal io. Hetsika ambadikinao Ravalomanana miposy mivolagna fa ah posenareo ataova adim-poko izy ty. Nareo efa naregny Ravalomanana nivolagna resaka etat federal soit décentralisation. Nareo efa naregny olo mpanao politique aby io niteny décentralisation etat federal. Or que fa haindreo fa etat central io tsisy raha manjary. Reo nitondra tamin'ny etat central. Tsisy raha manjary. Mbola aty ampodindreo fo. Ampodindreo. Manampahaizana anareo, maro mpagnano politique ao. Manampahaizana anareo. Exemple sokafinareo maso. Tout tout simplement. Ouvrez les yeux. Aia tany misy Madagascar. Après amizay voyager nareo. Voyager nareo. Mitety faritra jiaby. Zavanareo Tananarivo, zavanareo les restes des provinces. Égalité tsy mitovy. Égalité tsy mitovy. Firy l'hôpital Antananarivo, firy université Antananarivo? Ah? Firy spécialiste Antananarivo? Vous êtes là tsisy problème aminareo zeo andeha l'hôpital soit andeha dans un grand supermarché soit andeha dans des grands hôtels soit dans des grands trucs de restaurant tsisy problème aminareo zegny raha jiaby fankilanareo agnamboatra passeport izy fankilanareo eo raha jiaby tsisy fa par contre le amy faritra fa nivonianareo io fa nivonianareo Ireo mila mandeha mangala passeport ze magnefa dix millions resaka billet d'avion fo eo hotel eo restaurant reo raha jiaby magnefa reo normal zegny amin'olo manampahaizana karaha ataonareo anareo mpanao politique normal aminareo zegny olo tsisy moyen anareo boka fa misy moyen anareo fa nangalatra faragny fa ela Tsy fenareo impot nareo, anareo fa nangalatra boka. Zegny amizay tsy tianareo zay le vahoaka malagasy simple io fo manampahaizana hagnano politique, zegny amizay direct volagninareo ah mila magnefa caution un milliard eo anao mahavita matandatsaka candidat présidentiel. Député mila magnefa caution, maire mila magnefa caution, azonareo zegny? Zay mentalité nareo, tsara zegny aminareo, tsy amezanareo la chance le sasany, par contre le zanakanareo taranaka exemple zao Marc Ravalomanana hainy fa zanakanahy Tojo il aura la chance d'aller au présidentiel, karaha nataon'i Andry Rajoelina. Mais le vrai manampahaizana, zegny koa problème nareo manampahaizana koa boka, anareo nafody vava, tsisy masaky mivolagna, io koa olo jiaby mitsangana volagno tsisy olo mahatana io, atsika jiaby zao koa mitsangana, fa mitsangana atsika jiaby mbola mbola tsy aminazy igny. Haiko fa atsika Diego fa en avance resaka etat federal. Raha zay vilany Eliana Bezaza. Anareo mitady a aboa constitution. Constitution fa pare. Fa ela raha zegny fa pare. Io tsisy vola lany e, mila apetsaka. Non. Raha zegny fa atsika fa agnatiny e, fa tsy appliquer-gna volaniko. Ampodiana juste budget provincial. Eo amizay petit à petit Zay magnano izy. Ty lalàgna eto e, province ny Diego Suarez. Resaka ranomasigny par exemple fotony raragna lalàgna resaka ranomasigny tsy andeha hitovy lalàgna ao Antananarivo fotony Antananarivo tsisy ranomasigny. Azonareo? Resaka tourisme. Ah! Resaka mine. Resaka pétrole. Raha jiaby fidiram-bola. Eo amizay ah! Ty 70 pour cent nine, ty 30 pour cent agny ny national. A. Agny ny national. Justement James Ibrahim fa fa i fa na ataon'i colonel Mickaël io ary pareil passeport koa karaha zegny normalement zay miambigny signature fo volaniko aminareo zegny zay le volaniko colonel Mickaël mitandregny volagna serieusement nde izy fa meloka ah mbola tsy vita mba raha ty volagniny tu vois resaka passeport resaka passeport biométrie Jusqu' am faritra jiaby volahy ataontsika machine ro allemand by io agnano zio jusqu' niany zay mbola miambigny fôtony miambigny autorisation boaka Antananarivo zegny izy koa izy koa fa natao decentrali etat federal zegny io tsy niambigny Antananarivo zay izy nivolagna taminakahy mbola tsy vitandreo mba raha zegny volagniny da mivolagna aminareo io pas plus tard qu'il y a qu'une semaine ny relanceko ah mbola tsy vita mon colonel eh volagniko ah Io passeport atsika tsy miala eky, tsika mipetraka amitsika ao, atsika misy economie vita le passeport, biometrie securisé fa nisy duplicata naboaka colonel Mickael naboaka ministre de police, exemple azontsika marché ny passeport io par exemple Amezan tsika allemand aby io. Les allemands ireo andeha agnamboatra université fa misy 300 millions zio agnamboatra université ny Diego. Raha volaniko aminareo zay raha marigny, io tsisy raha asitriko aminareo. Agnamboatra université ny Diego ary mbola misy bebe ny zegny koa. Fa le sasany mila atao Antananarivo. Exemple base militaire français za même za pour ou za contre on s'en fout exemple mampidiko vola za pour bôka azonareo zegny tu vois mais za tsy hiady amin'olo contre amizay base militaire ao à Diego Suarez a tokony atao ao tsy nagneka Antananarivo mila atao amindreo ao base militaire haindreo fa izy koa militaire aby io havy andeha dépense reo militaire aby io. A! Surveillance la mer jiaby haindreo fa andeha hanonga koa économie-tsika ao. Fa tsy tiandreo zegny. Par contre, ireo magnamboatra les grands hôtels de Radisson, le Colbert, raha jiaby mety amindreo igny, tsisy problème igny. A! Aéroport amboariny tsara, tsisy problème. Zio aéroport régional mila aboaka atao tsara, mais Anjakaka adigna. Or que atsika dans le nord, que ce soit Nosy Be, que ce soit Diego Suarez, que ce soit Ambanja, Ambilobe jiaby, atsika mampidriky resaka tourisme. Resaka tourisme fô. Firy vola miditra amizegny? Que ce soit dans la poche des restaurateurs, dans la poche des hôteliers, dans la poche des taximan, mampidriky vola anie zegny. Le mpivarotro fa non tsy mety amindreo zegny, non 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 non, il faut que mandalo antsendriky Antananarivo, eo amizay anao mandeha mahavita mandeha amy faritra sasany, alaigna antsendriky volan'ny visa. Eo amizay tsy hitantsika nagnaia mba volan'ny visa, tsy comptabiliser-na igny, iny fa ndrô igny, iny fa ndrô igny, tu vois. Taxe raha aéroport, raha jiaby zegny, ah. Laisse Ibrahim, c'est comme ça, c'est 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 comme ça leur façon de voir les choses, azonao zegny, c'est comme ça, tu tu vois en direct là, azonao zegny, ah, tsy tiandreo olo mivolagna raha marigny, azonao io, hitan'ny masonao io. Tsy tiandreo volagno zegny. Ah! Tsy tiandreo zegny atsika samby mihina gâteau. Mila amindreo atsendriky voky, ireo tsika mahazo miety. Karaha io. Ah! Il n'est pas né celui qui veut me dire ferme ta bouche mon frère. T'es pas, c'est, il est pas né encore. Za koa no mandeha Antananarivo agny e, mi-balade za tsisy problème e. Ils sont pas nés encore. Ah! Non mais, non, à un moment donné, tu, tu, tu réagis avec diplomatie. Tsisy asa volaniko zegny. À un moment donné, je reste un homme hein. C'est comme Zidane qui a mis un coup de boule à, à, à Materazzi hein. À un moment donné, putain, moi je suis un militaire aussi hein. Je vais pas me laisser faire. Je vais pas me laisser faire. Tu vois? Moi je suis quelqu'un qui se bat tout le temps, donc euh, j'ai pas peur. J'ai pas peur de rendre de, de recevoir des coups et de rendre des coups. Ça me fait pas peur ça. Je suis né avec. Mais j'aime pas les hypocrisies, tout simplement. Ils sont derrière l'écran, quand je me balade là-bas, il y a personne. Tu vois? Donc j'ai pas peur d'eux. Za ty misy bara, za tsisy gardien zegny, za tsisy sécurité zegny. Ah! Donc zegny izy, zegny lavitsika na nataontsika lavalava izy ty fa zegny atsika agnapetsaka état fédéral. Mba apetsaka atsika état fédéral, zegny aditsika, atsika tsy mijery reo zegny ein, ny voniandreo azovy maromaro fa ny voniandreo tu vois, il y en a toujours qui vont renaître, iry kobesy e, iry kotity e, iry, ny voniandreo olo jiaby zay, les les gens vont se renaître, jusqu'à quand mbola anginy, en plus moment actuel amy réseau jiaby zio, réseaux sociaux jiaby zay, io tsy voilà, ici me tue je serai martyr, ça veut dire que resy reo amizegny, tout simplement, resy reo amizegny, ah. Lasa ny matoela tsy hainao tu vois, milefa aby reo sady milefa amy France, ah zay tsy tia la France, milefa amy France, mangala izy koa fa rotika en France ao, milomay en France haindreo fa aty ils ont tout ce qu'il faut, réfugié politique, réfugié politique, zay tsy réfugié politique, zegny izy, ok.